Bonjour à tous et bonjour à tous ceux qui nous suivent en ligne aussi. Qui est là pour la première fois, nous voulons vous accueillir, tous ceux qui sont là pour la première fois. Vous voulez lever la main? Oui, vous pouvez vous lever s'il vous plaît, nous voulons vous accueillir. Bienvenue. Bienvenue. Merci. Et j'aurais voulu justement profiter de cette occasion, après avoir salué tous ceux qui nous suivent en ligne. Je voudrais donc inviter tous ceux qui nous suivent en ligne et qui sont ici à Tana ou qui sont de passage. Nous vous invitons aussi à venir assister à notre culte en présentiel. Nous avons donc 2 réunions hebdomadaires. Nous avons une réunion le dimanche à 9h30. Et on a aussi un deuxième rendez-vous tous les mercredis à 15h. Donc vous êtes invités. Amen. Alors, donc nous allons continuer à parler de Jean-Baptiste. Quand j'ai regardé un peu les notes que j'ai faites par rapport à ce message, je me suis rendu compte que j'ai besoin au moins de 3 à 4 séances. Mais je fais tout le nécessaire pour tout concentrer afin de pouvoir finir ce message aujourd'hui. Et donc, pour ceux qui n'ont pas suivi le premier message la semaine dernière, je vous invite donc à regarder, parce que le message est en ligne sur la page de l'église. Que ce soit sur Facebook ou sur YouTube. Donc, il y a le premier message qui est là. Que je vous invite de suivre ce premier message afin de pouvoir vous situer dans le contexte. Alors on disait que Jean-Baptiste était un grand homme de Dieu. Et que parmi ceux qui sont nés de femmes, il n'y a pas de plus grand que lui. Et qu'il a été envoyé afin de préparer justement la venue du Seigneur. Donc il n'y avait pas d'autre mission à part que de préparer le chemin du Seigneur. Donc il est venu prêcher la repentance et annoncer la venue du Seigneur Jésus. C'était sa mission. Alors lui-même, même si la Bible dit qu'il n'y a pas de plus grand homme comme lui, il a reconnu que Jésus est au-dessus de lui. Et que lui-même, il n'est même pas digne de délier les sandales du Seigneur. Mais la Bible nous dit, on va lire d'ailleurs dans Matthieu chapitre 11, et le verset 11, Je vous le dis en vérité, parmi ceux qui sont nés de femmes,
il n'y en a point paru de plus grand que Jean-Baptiste. Cependant, le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que lui. Lazaiko aminareo marina tokoa amin'izay nateraky ny vehivavy tsy mbola nisy nitsangana izay lehibe noho Jaona mpanao batisy nefa ny kely indrindra amin'ny fanjakan'ny dia lehibe noho izy. Donc nous avons vu que malgré qu'il soit parmi tous ceux qui sont nés de femmes, personne n'est plus grand que lui. Dia hitantsika hoe na dia eo amin'ireo izay nateraky ny vehivavy ara dia tsy misy lehibe noho izy. Nous voyons aussi que le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que Jean-Baptiste. Dia nefa hitantsika ihany koa hoe nefa izay kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra dia lehibe noho Jaona mpanao batisy. Et que nous avons vu aussi que Jean-Baptiste, après l'arrivée du Seigneur, Ary hitantsika ihany koa hoe Jaona mpanao batisy tao aorian'ny fahatongavan'ny il a Tompo continué à exercer une influence sur ses disciples. dia mbola nanana fahefana teo amin'ireo mpianana izy. Donc au lieu de s'aligner dans le ministère du Seigneur, Ary raha ohatra hoe tokony hanaraka ny asa fanompon'ny Tompo izy il a continué son chemin dia nitohy tamin'ny lalana et izy il a eu un ministère parallèle. dia lasa nanana asa fanompona zay mifanila amin'ny Tompo izy. Et ce qui fait qu'il a fini par critiquer le Seigneur Dia lasa nitsikeran'ny Tompo izy et il est entré dans la politique dia niditra tanatina politika et il izy a fini par être décapité. dia lasa tapadoha izy ny farany Et c'est là où nous nous sommes arrêtés. dia teo tsika no nijanona. Nous allons donc continuer le message Dia hanohy an'ilay hafatra isika en regardant ce qui s'est passé lorsque Jésus fut baptisé. dia hijerintsika hoe inona zava-nitranga tamin'i Jesosy natao batisy. Dans Matthieu chapitre 17 Ao amin'ny Matthieu atoko 17 et le verset 5. dia ny 5. Non, excusez-moi. C'est plutôt dans Matthieu chapitre 3, je pense, 3 ou 4, lors du baptême du Seigneur Jésus. Ça doit être entre Alatsiana eo Matthieu... amin'ny Matthieu toko 17 no izy angamba. Oui, Matthieu chapitre 3. Matthieu toko 17. Alors, on a parlé que... on avait dit l'autre jour que Jean-Baptiste n'avait pas voulu baptiser Jésus Tamin'ny faransika dia niresaka hoe Jaona mpanao batisy dia tsy te hanao batisy an'i Jesosy parce qu'il ne s'estimait pas digne. satria izy nihevitra ny tenany hoe tsy miendrika an'izany. Il a dit au Seigneur que c'est lui qui devait se faire baptiser par Jésus. Ary izy dia niteny tamin'ny Tompo hoe izy no tokony nataon'i Jesosy Mais le batisy. Seigneur lui a dit qu'il fallait laisser faire les choses Fa ny Tompo afin d'accomplir toute la justice de Dieu. Fa ny Tompo dia niteny taminy hoe ataovy ihany mba hatanteran'ny famarinan'Andriamanitra Donc rehetra. Jean chapitre 3, on va lire le verset 16. Dia vakitsika ao amin'ny Matthieu toko 17 14. Alors dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau. Et voici les cieux s'ouvrir, et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles. Celui-ci est mon Fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection. Ary raha vao natao batisa Jesosy dia niakatra avy teo amin'ny rano niaraka tamin'izay izy, ary indro nisokatra tamin'ny lanitra, ary hita ny fanan'Andriamanitra nidina tahaka ny voromailala nakeo amboniny, ary inzao nisy feo avy tany an-danitra nanao hoe ity no zanako malalako izay sitrako. C'est clair ce message. Hein? Mazava io hafatra io Dès que le Seigneur fut baptisé, raha vao vita batisa ny Tompo le Saint-Esprit est descendu sur lui dia nidina teo amin'ny fanahy masina, en la présence de Jean-Baptiste. ary teo anatrehan'ny Jaona mpanao batisy. Jean-Baptiste qui avait reconnu auparavant que Jésus est plus grand que lui. Jaona mpanao batisa izay nanaiky hoe Jesosy dia lehibe noho izy. Et il a entendu une voix du ciel Dia izy dia naheno feo avy any an-danitra qui disait de Jésus, izay niteny hoe Jesosy il disait que celui-ci est mon Fils bien-aimé, hoe ity ny zanako malalako il faut l'écouter. dia mila henona izy.
Donc, pour Jean-Baptiste, Izany hoe ho an'izao nampanao le batisa message était clair. dia nazava ny afatra C'est qu'à partir de cet instant-là, hoe ao aorianan'io fotoana io zany a la personne qu'il fallait écouter et qu'il fallait suivre, dia c'est ny olona Jésus. tokony ho enona sy tokony ho arahana dia Jesosy Et plus personne d'autre. ary a tsisy olona hafa intsony zany C'était la fin du ministère de Jean-Baptiste. ary teo a no tapitra ny asa fanompony ity zao nampanao batisa C'est-à-dire Jean-Baptiste devait ranger toutes ses affaires izany hoe ndikan'izany hoe zao nampanao batisa dia tokony nangoronentana et dire à ses disciples dia niteny tamin'ny mpianany qu'à partir de maintenant, nous allons écouter et suivre le Seigneur Jésus. dia hoe manomboka eto a dia mila miaino sy manarakantsika any Jesosy tompo Mais malheureusement, ce n'est pas ce qui s'est passé. fa mampalahelo a dia tsy izay ny zavatra nitranga Comme nous l'avons vu la semaine dernière, tahaka nitantsika tamin'ny heriny a Jean-Baptiste a continué son chemin. dia zao nampanao batisa dia nanao ny lalany Et il avait donc ses disciples à lui. dia izy a nanana ny mpianany manokany Donc il avait ses disciples et Jésus avait ses disciples. izy a nanana ny mpianany a dia Jesosy nanana ny mpianany Plusieurs passages dans la Bible ary andalana maro anatin'ny baiboly a montrent que la seule personne qu'il faut suivre et qu'il faut écouter, c'est le Seigneur Jésus-Christ, lui seul. mampiseho hoe ny olona tokony arahana dia Jesosy irery ihany Vous vous rappelez Sy sans tokony henoina. doute l'histoire de la montagne de la transfiguration, tsy haiko natadidinareo a teo amin'ilay tendrombohitra izay niovan Jesosy endrika où Jésus était monté sur la montagne avec certains disciples, hoe rehefa niakatra tena tendrombohitra Jesosy a niaraka tamina mpianatra vitsivitsy et Élie et Moïse sont apparus, dia tonga teo a Elia sy Mosesy et Pierre était tellement content, dia tena faly loatra Petera et il a dit au Seigneur, Maître, dia niteny tamin'ny tompo izy hoe mpampianatra o faisons 3 tentes, andao itsika namboatra lay anankitelo une pour toi, ray ho anao a une pour Élie ray ho an'ny Elia et une pour Moïse. ary indray a ho an'ny Mosesy Regardons dans Marc chapitre 2. Marc chapitre 2. Marka toko faefatra Non, chapitre 2. toko faharoa azafady Non, c'est Marc. Deux minutes. vetivety fotsiny a C'est pas le chapitre 2. Ah, non, c'est Matthieu chapitre 17. Merci. Matthieu chapitre 17, qu'on a failli lire tout à l'heure. Matthieu a toko fafito amby folo On va lire à partir du premier verset. dia vakitsika manomboka amin'ny andiny voalohany 6 jours après, Jésus prit avec lui Jacques et Jean, son frère, et il les conduisit à l'écart sur une haute montagne. Il fut transfiguré devant eux, son visage resplendit comme le soleil, et ses vêtements devinrent blancs comme la lumière. Et voici Moïse et Élie leur apparurent, s'entretenant avec lui. Pierre, prenant la parole, dit à Jésus, « Seigneur, il est bon que nous soyons ici. Si tu le veux, je dresserai ici 3 tentes, une pour toi, une pour Moïse et une pour Élie. » Comme il parlait encore, une nuée lumineuse les couvrit, et voici une voix fit entendre de la nuée ces paroles, « Celui-ci est mon fils bien-aimé, en qui j'ai mis toute mon affection, écoutez-le. » Jusqu'au verset 5. Matthieu toko fafito amby folo a manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahadimy ary no ny afaka enemana Jesosy dia naka ny Petera sy Jakoba ary izao naralany ka nitondra azy niakatra ho anatendrombohitra avo mba hitokana
dia niova tary teo anatrehany izy ka nitavany mamirapiratra tahaka ny masoandro ary ny fitafiny tonga fotsy tahaka ny mazava ary indreo niseho tamin'ny mpianatra Mosesy sy Eli niresaka tamin'i Jesosy dia niteny Petera ka nanao tamin'i Jesosy hoe tompoko tsara raha mitoetra eto isika koa raha sitraka aoka ao anao ilay telo eto ny anankiray ho anao ny anankiray ho an'i Mosesy ary ny anankiray ho an'i Eli raha mbola niteny izy indro nisy rahona mazava nanarona azy ireo ary nizao nisy feo avy tao amin'ny rahona nanao hoe ity ny zanako malalako izay sitrako izy no enoy. Est-ce que vous pouvez imaginer un peu la joie de Jean-Baptiste? Mety azonareo sary an-tsaina ve hoe ny fifaliana izy zaona mpanao batisa? Il était avec le Seigneur. Hoe niaraka tamin'ny tompo izy. Voilà Élie qui arrive. Dia tonga Eli. Élie, le grand prophète d'Israël. Eli zay mpaminany lehibe any Israely. Et Moïse aussi. Dia Mosesy ihany koa. Celui qui a donné toute la loi. Izay nanome lalàna rehetra. Donc c'était les plus grands hommes. Zany hoe ireo zany tena le olona En Israël. be teo amin'ny Israely. Et ils étaient là et Pierre était tellement content. Dia teo izy ireo dia tena faly loatra Petera. Il a dit, Seigneur, est-ce que je peux faire 3 tentes? Dia nanontany izy hoe tompo afaka manamboatra ilay Une pour anankitelo ve toi, za? une pour Élie et une pour Ray ho anao ray ho an'i Moïse. Eli ary ray ho an'i Mosesy. Mais la parole de Dieu nous dit Fa ny tenin'Andriamanitra dia miteny qu'il n'avait tamintsika pas hoe encore fini de parler, hoe mbola tsy vita akory tsy tapitra que ny teniny. Élie et Moïse ont disparu. Dia efa nanjavona Eli sy Mosesy. Pourquoi? Satria maninona? Parce que Élie représente les prophètes. Satria Eli dia manambara ireo mpaminany. Élie, c'est le grand prophète d'Israël. Ary Eli dia mpaminany lehibe teo amin'ny Israely. Et Moïse, c'est celui qui a apporté la loi. Dia Mosesy ilay nitondra an'ilay lalàna. Donc pendant que Pierre parlait, Ary raha mbola niteny Petera Dieu lui a donné 2 messages. dia namehafatra roa azy Andriamanitra. Le premier message, c'est que Ny hafatra voalohany dia izao il n'est plus question d'écouter les prophètes. hoe tsy tokony hiaino an'ireo mpaminany intsony Il n'est plus question de se référer à la loi. ary tsy tokony hitohy amin'ny lalàna intsony C'est déjà passé. satria efa lasy C'est reny. pour cela qu'ils ont tout de suite disparu Izay no nahatonga an'izy ireo nanjavona pendant que Pierre était encore en train de parler. raha mbola niteny Petera. Ce n'est plus question de suivre la loi. Zany hoe tsy tokony manaraka ny lalàna Et il intsony n'est plus question de suivre aussi les prophètes. dia tsy tokony hanaraka an'ireo mpaminany intsony ihany koa. Et il a dit, le deuxième message et le dernier, celui-ci est mon fils bien-aimé, écoutez-le. Dia ny hafatra varoa izay tena zava-dehibe indrindra dia hoy izy hoe ity ny zanako malalako izay sitrako izy no enoy. Hébreux chapitre 1. Hebreo atoko voalohany. On va lire à partir du premier verset. Dia vakitsika manomboka amin'ny andiny Après voalohany. avoir autrefois, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes, Dieu, dans ces derniers temps, nous a parlé par le Fils. Il l'a établi héritier de toutes choses. Par lui, il a aussi créé l'univers. Verset 3. Le Fils est le reflet de sa gloire et l'empreinte de sa personne. Et il soutient toutes choses par sa parole puissante. Il a fait la purification des péchés et s'est assis à la droite de la majesté divine dans les lieux très hauts. Dans les lieux très hauts. Oui. Hebreo toko voalohany andiny voalohany ka hatramin'ny faefatra. Rehefa nampitenen'Andriamanitra tamin'ny razana fahiny ny mpaminany tamin'ny andro samihafa sy ny fanao samihafa dia amin'izao andro farany izao kosa no nampitenenany tamintsika ny zanany izay voatendry ny ho mpandovany zavatra rehetra. Izy no nahariany izao tontolo izao. Izy koa no famirapiratany voninahiny sy endriky ny tenany indrindra ary mihazona ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny ary rehefa manao fanadiovana afaka ny fahotana izy dia nipetraka teo amin'ny tanana ankavana lehibe any amin'ny avo. Il y a donc 3 messages importants. Misy zavatra telo lehibe zany eto. Après le baptême du Seigneur, Tao aoriana ny batisan'i Jesosy ny une tompo voix venant du ciel dia nisy feo avy any an-danitra a dit, celui-ci est mon fils bien-aimé, c'est lui qu'il faut écouter. dia niteny hoe izy no zanako malalako izy no enoy. Sur la montagne de la transfiguration, Teny amin'ny tendrombohitra izay novan'i Jesosy endrika
Dieu a dit, Teny ny Andriamanitra il ne faut plus se référer aux prophètes ni à la loi, hoe tsy tokony miaino a ny mpaminany any sy ny lalàna mais intsony c'est son fils qu'il faut écouter. fa ny zanany any tokony ho enony. Dans ce passage du livre des Hébreux, Ary eo aorianan'io andalana eto amin'ny bokin'ny Hébreu io cela confirme aussi tout ce que nous venons de dire. dia mbola manamafy ihany zany a izay zavatra rehetra Que nytenentsika dans teo les temps anciens, Dieu a parlé par les prophètes. hoe tamin'ny andro taloha dia niresaka tamin'ny mpaminany Andriamanitra. Mais maintenant, Dieu parle par son Fils. Fa amin'izao Andriamanitra dia miteny amin'ny alalan'ny zanany. C'est-à-dire, tout le monde doit se taire. Zany hoe ny dikan'izany a dia tokony mangina ny olona rehetra. Jean-Baptiste doit se taire. Zaona mpanao batisa dia tokony Il ne doit mangina. pas y avoir des disciples. Tokony hoe tsy mbola manana mpianatra ihany izy a. La loi et les prophètes doivent se taire. Ny mpaminany sy ny lalàna ihany koa dia tokony mangina. Et c'est Jésus seul qu'il faut écouter. Fa Jesosy irery ihany a tokony ho enony. Amen. Amen. Et c'est justement ce que Jean-Baptiste n'avait pas compris. Dia izay indrindra nefa no tsy takatra Jaona mpanao batisa. Il a été envoyé Ny rana izy a pour annoncer celui qui devait venir. mba hanambara nylay tokony ho avy, izay ho avy. C'est à cela qu'il a été envoyé. Ary izay no iantsoana azy, Préparer le chemin de celui qui devait venir. hanomana ny lalan'ilay ho avy, Celui qu'il faut suivre. ilay tokony ho arahana, Celui qu'il faut écouter. ilay tokony ho enony. Mais quand celui qui devait venir est arrivé, Fa rehefa tonga ilay tokony ho avy a Jean-Baptiste a encore continué. dia mbola nanohy ihany Jaona mpanao batisa. Et il avait ses disciples. Dia nanana mpianana izy. Il n'a pas cédé la place au Seigneur. Ary izy a dia tsy nameny toerany a ho an'ny tompo. Il est devenu insensible à la direction que le Seigneur voulait lui donner. Ary izy a dia lasa tsy nahare a ny fitariana izay nomeny tompo azy. Donc il avait son groupe, ses disciples, Ary izy dia nanana ny antokony a ny mpianany. et il était le chef de ses disciples. Ary izy a ny lohan'ireo mpianatra ireo. Et Jésus aussi, il avait ses disciples. Ary Jesosy ihany koa dia nanana mpianany. Donc il y avait deux leaders, si je peux dire. Zany hoe lasa nisy mpitarika anankiroa zany raha izay ny ilazako azy. Celui qui devait venir Ilay tokony ho avy a et celui qui est venu annoncer celui qui devait venir. ary ilay nirahana mba hanambarana ilay tokony ho avy. C'est là où ça commence à devenir un peu compliqué. Ary nanomboka teo dia lasa somary sarotsarotra ilay izy. Imaginons qu'il y a deux personnes qui viennent d'un seul royaume. Eritrereto hoe misy olona anankiroa tonga avy any amina fanjakana anankiray a. Le premier est le roi Ny anankiray a dia ilay mpanjaka, et le deuxième, il est envoyé par le roi, dia ny anankiray a ilay nirahan'ilay mpanjaka. mais il fait la même chose que le roi. Dia nefa izy a manao zavatra mitovy amin'ilay mpanjaka. Vous comprenez un peu la situation? Azonareo ve ny toe-javatra? Le roi azonareo ve ny envoie toe-zavatra quelqu'un tranga? pour une mission spécifique. Mandefa olona ilay mpanjaka mba hanao hiraka anankiray. Il lui dit, va me préparer des disciples. Miteny izy hoe andana hanomany mpianatra. Et quand je vais venir, Dia rehefa ho avy a je verrai ces disciples dia ho hitako ireo mpianatra ireo qui se sont repentis izay mibebaka et qui vont me suivre. dia hanaraka ahy rehefa avy eo. Mais quand le maître est arrivé, Fa rehefa tonga ilay mpampianatra il trouve qu'il y a des disciples, dia mahita mpianatra izy. mais ces disciples appartiennent à celui qui a été envoyé. Fa ireo mpianatra ireo nefa dia an'ilay zay nirahany. Et le maître doit avoir ses disciples à lui. Dia ilay mpampianatra iray dia tokony manana ny mpianany anazy manokana. Il y a deux chefs, Lasa misy lohany anankiroa, il y a deux têtes. misy lohany anankiroa. Est-ce que ces deux têtes peuvent rester dans le même royaume? Ary ireo loha anankiroa ireo ve dia afaka miara mitoetra eo amina fanjakana anankiray. Admettons qu'il y ait une personne
ndao eritreretina hoe misy olona iray a qui a un seul corps, zay manana tena iray izy mais qui a deux têtes fa loha anankiroa et deux cerveaux. dia atotoa anankiroa. Où ira ce corps? ho aizy zany teny zany? Qu'est-ce que ce corps? Qui est-ce que ce corps va obéir? ary zany ho enono io tena io, Lequel des deux têtes le corps va obéir? ary izy amin'ireo loha anankiroa ireo a no ankatoavan'ilay tena. Moi, je pense que la vie de Jean-Baptiste Samy eritreritra hoe ny fiainan'ny Jaonampanao Batisa est une grande leçon pour moi. dia tena lesona lehibe ho ahy. Dans le royaume de Dieu, Eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra pour moi, ho ahy il ne doit y avoir qu'une seule tête. dia tokony a tsy hisy afa-tsy loha anankiray ihany. Celui que nous devons écouter, Izay ilay iray a zay tokony ho enotsika, le Seigneur Jésus. Jesosy Tompo. Et toute autre tête Dia ny loha hafa rehetra doit tomber. dia tokony mianjera avokoa. Je ne sais pas si vous comprenez ce que moi je comprends. Tsy azoko hoe takatrareo ve a ilay zavatra takatro, tsy fantatro zavaty. Le fait que Jean-Baptiste soit décapité, Ary ny hoe nahatonga ny Jaonampanao Batisa ny tapandoha, pour moi, c'est ce que je comprends, moi. ho ahy a zay ny takatro a. Peut-être le frère Mickey et l'équipe apostolique, ils ont peut-être plus de lumière, Mety hoe raha Mikia sy ireo ekipa apostolika mety manana fahazavana qu'ils peuvent bebe nous kokoa apporter. zay afaka hoentinao atsika. Mais moi, ce que je comprends, Fa ho ahy zavatra takatro a que c'est une leçon pour chacun de nous. dia afatra ho atsika tsirairay avy, lesona ho atsika tsirairay. En tout cas, c'est une leçon pour moi. Ho ahy manokana dia lesona ho ahy le izy Que dans le royaume de Dieu, dia ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra il ne peut pas y avoir deux têtes. dia tsy afaka misy a loha anankiroa. Le Seigneur Jésus Jesosy Tompo a Le Seigneur Jésus est le chef de l'Église. ary Jesosy Tompo a no amin'ny fiangonana. Et quand il s'agit du royaume de Dieu, Dia rehefa miresakitsika hoe fanjakan'Andriamanitra, la seule personne que nous devons écouter, c'est Jésus seul. ny olona iray izay tokony henotsika dia Jesosy irery ihany. Amen. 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 C'est Jésus seul que nous devons écouter. Jesosy irery ihany a tokony ho henotsika. Nous autres, Ny hafa nous ne sommes que des envoyés dia ny hafa dia ny rahana fotsiny ihany. et avons besoin d'être soumis au Seigneur. Dia mila miankohaka eo anatrehan'ny Tompo, Et mihatra eo toute anatrehan'ny la Tompo. gloire revient au Seigneur. Ary ny voninahitra rehetra dia miverina any amin'ny Tompo. Jean-Baptiste, il était dans le confort. Jaonampanao Batisa dia tany anatina fiadanana. Il se sentait bien dans son ministère. Nahazo aina tsara izy atao anatin'ny asa fanompony. Il avait des disciples, Nanana mpianatra des izy, gens qui l'écoutaient, olona izay mihaino des azy, gens qui l'enseignaient, olona izay ampianariny, des gens qui le suivaient. olona izay manaraka azy. C'était difficile pour lui de relâcher. Ary tena sarotra ho azy any namotsitra an'izany. Quand le Seigneur est arrivé, Dia rehefa tonga ny Tompo il était très difficile pour lui dia tena sarotra ho azy a de dire à ses disciples, ny teny tamin'ny mpianana hoe écoutez, à partir de maintenant, hoe manomboka izao a c'est lui qu'il faut suivre. dia izy no tokony C'est arahany, lui qui m'a envoyé izy no naniraka ahy pour a venir vers vous. mba ho any Et aminareo. comme il est venu, Dia rehefa tonga izy nous tous, nous devons aller ensemble avec lui. dia tsika rehetra zany dia tokony miaraka aminy. Quand nous sommes habitués à une chose, Tsika rehefa zatra zavatra anankiray dans notre confort, eo amin'ny fiadanantsika parfois nous perdons la sensibilité de la voix de l'Esprit. dia indraindray a very isika ny amin'ny fianonan'ny feo amin'ny Parfois fanahy nous perdons l'orientation du Seigneur dans notre vie. indrindray tsika very ny amin'ny fitarihan'ny Tompo a eo amin'ny Et fiainantsika nous servons selon nos habitudes. dia lasa manompotsika any amin'ny fahazarantsika fotsiny. On a tendance à penser que cette place, c'est à moi.
dia lasa mieritreritsika hoe ty toerana ty anaty mais la place revient au Seigneur. fa ny toerana dia miverina amin'ny tompo. Aujourd'hui, tu peux me placer là. Mety hoe androany izy mametraka eto Demain, il va dire non, c'est pas toi. dia raha pitsindray izy mety miteny hoe antsy ianao. D'où justement l'importance pour nous d'avoir le cœur ouvert Dia izay mahatonga hoe tena zava-dehibe antsika ny manana fo misokatra et savoir écouter le Seigneur hoe mahay mihaino feo any tompo parce qu'il s'agit de son Église. satria fiangonana io Il est la tête de l'Église ary izy ny lohan'ny fiangonany. et nous tous, nous sommes ses serviteurs et ses servantes. Dia tsika rehetra zany dia mpanompo lahy sy mpanompo vavy avokoa. Et il nous a mis ensemble Dia nataony amin'ny toerana iray izy parce que l'Église, c'est un corps. satria fiangonana dia tena iray. Et chacun a une place que le Seigneur a préparée. Dia ny tsirairay dia samy manana toerana zany izay noman'ny Le tompo seul azy. chef, c'est Jésus. Ary ny lohany dia Jesosy irery ihany. S'il y a une deuxième tête, Fa raha misy loha faharoa eo le Seigneur ne le permettra pas dans son Église. dia ny tompo dia tsy hamelana zany ao anatin'ny Mais fiangonany. nous sommes tous membres les uns les autres. Tsika dia ao anatin'ny tena Le Seigneur ratsambatana. nous a donné des dons, des talents les uns les autres. Ary ny tompo dia nanome fanomezam-pahasoavana nanome talenta ao Nous any nous tsirairay avy. complétons Ary mifameno isika. et chacun a sa place à l'Église. Dia ny tsirairay avy dia manana ny toerany eo amin'ny Et la fiangonana. seule personne que nous devons écouter, c'est le Seigneur. Fa ny olona tokana izay tokony hainotsika dia ny tompo tenany. Celui qui est la tête. Izy no lohany. Amen. Amen. On va revenir dans Matthieu chapitre 11. Iverintsika ao Matthieu toko farak ambin'ny folo Nous allons relire le verset 11. dia averintsika vakina amin'ny andiny farak ambin'ny folo. Je vous le dis en vérité, parmi ceux qui sont nés de femmes, il n'en a point paru de plus grand que Jean-Baptiste. Cependant, le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que lui. Lazaiko aminareo marina tokoa amin'izay nateraky ny vehivavy tsy mbola nisy nitsangana izay lehibe noho izao nampanao batisy nefa ny kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra dia lehibe noho izy. Voyons d'abord la première partie de ce verset. Andao itsika ny ijery ny tapany voalohany amin'io andininy io. Je vous le dis en vérité, parmi ceux qui sont nés de femmes, Lazaiko aminareo marina tokoa amin'izay nateraky ny vehivavy. ceux qui sont nés de femmes, soulignez ça. Ireo izay nateraky ny vehivavy tsy pio zay. Nous tous, nous sommes nés de femmes. Tsika rehetra dia natera-behivavy avokoa. La race humaine, toute la race humaine est née de femmes. Ary ny olombelona dia natera-behivavy daholy. Exception faite pour Adam et Ève. Afa-tsy Adama sy Eva rery ihany. Donc sur toute la race humaine, Zany hoe eo amin'ny olombelona rehetra personne n'est plus grand que Jean-Baptiste. dia tsisy lehibe noho izao nampanao batisy. Et la suite du verset dit ceci. Dia nytoy an'ilay andalana dia ohatr'izao. Cependant, le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que lui. Nefa ny kely indrindra amin'ny fanjakany lanitra dia lehibe noho izy. Le plus petit dans le royaume des cieux. Ny kely indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra. D'abord, nous avons ceux qui sont nés de femmes. Eo aloha tsika dia manana le hoe nateraky ny vehivavy Et ensuite, nous avons aussi le plus petit dans le royaume des cieux. dia avy eo itsika manana ny hoe ny kely indrindra ao amin'ny Mais fanjakany lanitra. qui peut entrer dans le royaume des cieux? Fa iza moa no afaka miditra ao amin'ny fanjakany Mais lanitra? c'est quelqu'un qui est né de femme, non? Tsy hoe izay nateraky ny vehivavy ihany ve? N'est-ce pas? Sa tsy zany? Ceux qui sont, tous ceux, non, je rectifie ma phrase, tous ceux qui sont nés de femmes, Ireo izay nateraky ny vehivavy tous ceux, ny rehetra. Ireo izay nateraky ny vehivavy rehetra. ils ne peuvent pas tous Ny entrer. rehetra izay nateraky ny Ils ne vehivavy peuvent pas tous entrer dans le royaume des cieux. dia tsy hoe afaka miditra daholy ao amin'ny fanjakany lanitra akory. Écoutez-moi bien. Hein. Tous ceux qui sont nés de femmes, Ny rehetra izay nateraky ny vehivavy ils ne peuvent pas tous entrer dans le royaume des cieux. dia tsy hoe afaka miditra daholy ao amin'ny fanjakany lanitra. Qui peut entrer dans le royaume des cieux? Fa iza no afaka miditra ao amin'ny fanjakany lanitra? C'est celui qui est né de Dieu.
izay a naterak'andriamanitra. Donc il y a ceux qui sont nés de femmes Zany hoe misy a ireo izay nateraky ny vehivavy a et qui restent comme étant nés de femmes jusqu'à leur mort. dia mijanona hoe nateraky ny vehivavy a mandra-pahafatin'izy ireo. Mais il y a ceux qui sont nés de Dieu. Alléluia. Alors, ceux qui sont nés de Dieu, izany hoe izay naterak'andriamanitra bien sûr, ce sont des gens qui sont nés de femmes. Ça, dia c'est mazava sûr. ho azy izy ireo aloha fa nateraky ny vehivavy. Mais pourquoi on dit qu'ils sont nés de Dieu? Fa maninona nolazaina hoe naterak'andriamanitra izy ireo? Parce qu'ils se sont repentis de leurs péchés. Satria izy ireo dia mibebaka any amin'ny fahotany a Ils sont devenus des enfants de Dieu. tonga zanak'andriamanitra. Et les enfants de Dieu peuvent entrer dans le royaume des cieux. Dia ny zanak'andriamanitra dia afaka miditra ao amin'ny fanjakany lanitra. Amen. Amen. J'espère que vous me suivez. Mino hoe maharaka nareo a. Tout le monde est né de femmes. Ny rehetra dia natera-behivavy avokoa Mais tout le monde n'est pas né de Dieu. fa tsy ny rehetra Tout le naterak'andriamanitra. monde n'a pas reçu Jésus comme son Seigneur et Sauveur personnel. Ary tsy ny rehetra no nandray an'i Jesosy aho ho tompo sy mpamonjy ny tenany manokana. Ce sont seulement ceux qui sont nés de nouveau, Fa ireo izay nateraka indray ihany a, ceux qui sont régénérés, ireo izay nateraka indray, ceux qui ont accepté Jésus comme leur Seigneur et Sauveur personnel. ireo izay nandray an'i Jesosy aho ho tompo sy mpamonjy ny tenany Ce sont manokana. eux qu'on appelle nés de Dieu. Ireo a no antsoina hoe naterak'andriamanitra. Nous sommes nés de femmes, Isika dia natera-behivavy a, mais ensuite, fa avy eo a nous sommes nés de nouveau, dia nateraka indray nous isika, sommes nés de Dieu, dia nous naterak'andriamanitra, sommes devenus des enfants de Dieu. dia tonga zanak'andriamanitra. Donc les enfants de Dieu que nous sommes, Dia amin'ny maha zanak'andriamanitra atsika nous entrons dans le royaume des cieux. dia miditra ao amin'ny fanjakany lanitra Mais ceux isika. qui ne sont pas nés de nouveau, Fa ireo izay tsy nateraka indray a, ils ne peuvent pas entrer dans le royaume des cieux. dia tsy afaka miditra ao amin'ny fanjakany lanitra izy ireo. Donc là, il y a une différence. Dia eo a misy fahasamihafana. Donc à partir du moment où nous devenons des enfants de Dieu, Zany hoe ao aorian'ny fotoana tonga zanak'andriamanitra nous isika, naissons de Dieu, dia naterak'andriamanitra isika. on n'est plus considéré comme étant né de femme, Dia tsy lazaina intsony isika hoe natera-behivavy. parce que Paul nous dit Satria Paoly dia milaza amintsika que nous sommes une nouvelle créature. hoe olom-baovao isika, Toutes choses sont devenues anciennes. hoe efa laza ny zavatra taloha, Nous ne sommes plus de la descendance de la femme, ary tsy eo amin'ny taranaka ny vehivavy intsony mais nous isika, sommes des enfants de Dieu. fa lasa Nous zanak'andriamanitra sommes de isika, nouvelles créatures. lasa olom-baovao Nous isika, sommes des héritiers et co-héritiers de Christ. ary tsika dia mpandova sy Nous mpiara-mandova sommes amin'ny des Kristy, concitoyens du ciel. ary tsika dia vahoaka ny Donc, lanitra. Dieu, quand il nous regarde, Dia Andriamanitra rehefa mijery il atsika ne nous regarde pas comme étant nés de femmes, dia tsy mijery atsika izy a amin'ny maha hoe mais il nous natera-behivavy regarde atsika, en tant que ses enfants. fa mijery atsika izy a amin'ny mazany any Nous atsika, sommes nés de Dieu. fa satria tsika dia naterak'andriamanitra. Amen. Amen. Alors, nous sommes dans le royaume des cieux, Izany hoe ao amin'ny fanjakany lanitra isika à partir du moment où nous sommes engendrés. rehefa avy nateraka indray, Lorsque nous sommes devenus des enfants de Dieu, rehefa tonga zanak'andriamanitra isika, c'est-à-dire nous allons nous retrouver avec Jean-Baptiste. izany hoe hifanena amin'ny jaonam-panao batisa isika, Alors, pour les gens du dehors, dia ho an'ny olona ny ivelany a, ceux qui n'ont pas reçu Jésus comme leur Seigneur et Sauveur personnel, ireo izay tsy nandray an'i Jesosy a ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana, Jean-Baptiste est plus grand qu'eux, dia jaonam-panao batisa dia lehibe noho izy ireo, parce qu'ils ne sont pas dans le royaume des cieux. satria izy ireo a tsy ao amin'ny fanjakany lanitra. Mais nous qui sommes dans le royaume des cieux, Fa ho antsika izay ao amin'ny fanjakany lanitra, comment est-ce que nous pouvons devenir plus petits pour être plus grands que ahoana Jean-Baptiste? ahoana moa ny ahafahantsika hoe kely indrindra dia nefa lehibe a noho jaonam-panao Parce batisa, que le plus petit dans le royaume des cieux satria izay kely indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra est plus grand que Jean-Baptiste. dia ho lehibe a noho jaonam-panao batisa. Je pense qu'il faut arrêter ce message-là maintenant. Tiako hajanona eto ilay afatra, Non, on va continuer. anoho ihany isika.
comment devenir plus petit dans le royaume des cieux. ahoana moa ny ahafahantsika ho tonga kely indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra? Parce qu'il y a des petits et il y a des plus petits. Satria misy ireo kely dia misy ny kely indrindra. Parce que si la Bible nous dit que le plus petit dans le royaume des cieux, Satria ny baiboly raha miteny amintsika hoe ny kely indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra, c'est pas le grand hein, dans le royaume des cieux. Hein. tsy hoe ireo izay lehibe ao amin'ny fanjakany lanitra. Et comment est-ce qu'on peut comprendre ça? Celui qui est grand dans le royaume des cieux. Fa ahoana moa ny ahafantarantsika ahazoantsika an'izany hoe izay lehibe ao amin'ny fanjakany lanitra? Et comment être grand dans le royaume des cieux? Hoe ahoana ny ahatonga antsika ho lehibe ao amin'ny fanjakany Parce lanitra? qu'en réalité, le plus grand dans le royaume des cieux, Satria ny tena marina izay lehibe indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra c'est le plus petit. dia ireny ny kely indrindra. Le plus grand dans le royaume des cieux, Ny lehibe indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra c'est le plus petit. dia ireny ny kely indrindra. On va voir ce que dit la Bible. Ndao isika hijery izay lazain'ny baiboly. Matthieu chapitre 18. Matthieu toko 18. Est-ce que vous suivez? Araka ireo ve aloha hatreto? Amen. Amen. Ok. Matthieu chapitre 18, on va lire à partir du verset 1. Matthieu toko 18 avakitsika manomboka amin'ny andiny voalohany. À ce moment, les disciples s'approchèrent de Jésus et dirent: Qui donc est le plus grand dans le royaume des cieux? Jésus, ayant appelé un petit enfant, le plaça au milieu d'eux et dit: Je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez, et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. C'est pourquoi quiconque se rendra humble comme ce petit enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. Ohatr'izany ambaran'Andriamanitra tamin'izany olo izany dia nakeo amin'i Jesosy ny mpianatra ka nanao hoe iza moa no lehibe indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra, ary Jesosy niantso zazakely anankiray akeo aminy dia nametraka azy teo afovoany ka nanao hoe lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miovy ianareo ka tonga tahaka ny zazakely dia tsy hiditra amin'ny fanjakany lanitra mihitsy ianareo. Koa nazovina anetry tena tahaka ity zazakely ity dia izy no lehibe indrindra amin'ny fanjakany lanitra. Vous voyez, les disciples sont venus poser la question au Seigneur. Hitanareo mpianatra nanantona Jesosy nametraka fanontaniana hoe tompo, Comment être le plus grand dans le royaume des cieux? ahoana moa ny ahatonga ho lehibe indrindra ao amin'ny fanjakany lanitra? Et Jésus dit, pour être le plus grand dans le royaume des cieux, Hozy Jesosy hoe raha ohatra te ho lehibe ao amin'ny fanjakany lanitra il faut devenir le plus petit. dia mila tonga kely indrindra. C'est merveilleux, hein? Tena mahafinaritra. Pour devenir le plus grand dans le royaume des cieux, Raha te ho tonga lehibe indrindra eo amin'ny fanjakany il lanitra faut devenir le plus petit. dia tokony tonga ilay kely indrindra. C'est le plus humble, Izay nanetry tena, celui qui se dépouille et qui s'abaisse le plus. izay manorotoro ny tenany, izay manetry tena indrindra. Premièrement, le Seigneur a dit, Voalohany indrindra dia hozy Jesosy au hoe verset 3, il dit, je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits-enfants. dia hoy izy eo amin'ny andiny fahatelo hoe lazaiko aminareo marina tokoa, raha tsy miovy ianareo ka ho tonga tahaka ny zazakely. La première chose, c'est qu'il faut se convertir. Ny voalohany zany dia tokony hoe miova, Parce qu'il est question du royaume des cieux. satria fanjakany lanitra ny resaka eto. C'est-à-dire, il faut être né de Dieu. Zany hoe mila nateraka Andriamanitra aloha, Celui qui est né de Dieu, ary izay nateraka Andriamanitra, celui qui se convertit, izay miova c'est celui qui peut entrer dans le royaume des cieux. dia izy no miditra ao amin'ny fanjakany Alors, pour lanitra. être grand ou pour être petit, Dia ny hoe mahalehibe sy mahakely il faut indray d'abord entrer dans le royaume, d'abord. dia hoe mila miditra ao amin'ny Et fanjakany pour lanitra entrer dans aloha, le royaume, dia mba hidirana ao amin'ny il fanjakany faut se lanitra convertir. dia mila miova.
Et quand on se convertit, dia rehefa miova on devient un homme ou une femme nouvelle ou nouveau. dia lasa tonga lehilahy na vehivavy vaovao On devient un enfant de Dieu. tonga zanak'andriamanitra On va prendre le chemin dia mandray an'ilay lalana pour devenir grand ou petit dans le royaume des cieux. ho tonga lehibe na kely ao amin'ny fanjakany Et lanitra comment cela? dia ahoana ny atonga an'izany En renonçant à soi-même rehefa mandany tena et en se chargeant de sa croix. sy mitondra ny azo fijaliana Plus nous renonçons à nous-mêmes, arakaraka ny andavantsika ny tenatsika plus nous nous dépouillons de notre orgueil, arakaraka ny anafoanantsika ny avinavitsika plus nous mourons à nous-mêmes, arakaraka ny afatesantsika ny amin'ny tenatsika plus nous ne faisons aucun cas de nous-mêmes, arakaraka ny tsy heverantsika ny tenatsika plus nous nous abaissons, arakaraka ny dinatsika plus nous nous humilions, arakaraka ny anatrehantsika tena plus nous perdons nos droits, arakaraka ny amoizantsika ny donc zontsika plus nous devenons petits, grands. dia lasa mekely lehibe isika Amen. amen Nous devenons de plus en plus petits, mekely ihany isika mais à mesure que nous devenons plus petits, fa araka ny makely atsika nous sommes grands dans le royaume des cieux. no ialebiazantsika ao amin'ny fanjakany lanitra L'intelligence humaine ne peut pas comprendre ça. Hein. ary ny fatakaran'olombelona dia tsy afaka mahatakatra an'izany Ça, c'est la sagesse de Dieu. fa zany atao hoe fahendren'andriamanitra Plus je meurs, arakaraka ny mahafaty ahy plus je me dépouille du vieil homme, arakaraka ny anafoanako ny olona taloha plus je renonce à moi-même, arakaraka ny andavako ny tenako a plus je me charge de ma croix, arakaraka ny itondrako ny azo fijaliako plus je deviens de plus en plus grand par rapport à Jean-Baptiste. dia mialehibe a noho ijaona mpanao batisa Amen. amen Donc, dans le royaume de Dieu, zany hoe amin'ny à fanjakan'andriamanitra partir du moment où nous devenons des enfants de Dieu, manomboka amin'ny fotoana itsika tonga zanak'andriamanitra chaque jour, j'ai isan'andro besoin de m'abaisser. dia mila miena foana Chaque jour, isan'andro j'ai besoin de m'humilier. dia mila manetry tena foana Chaque jour, isan'andro je dois mourir à moi-même, dia mila matiny amin'ny tenako a renoncer à moi, mandany amiko me charger de la croix. mitondra ny azo Et c'est fijaliana pour cela que le Seigneur a dit, dia zay mahatonga ny tompo miteny hoe si quelqu'un veut me suivre, raha misy tanaraka qui renonce à lui-même, aoka izy andany qui tenany se charge de sa croix dia hitondra ny azo et qui me fijaliana suive. ka anaraka Amen. amen Matthieu chapitre 23. matio toko fahatelo amby roapolo Et le verset 12. teny andiny faharoa ambin'ny folo Quiconque s'élèvera sera abaissé, et quiconque s'abaissera sera élevé. fa izay manandra-tena no ahetry ary izay manetry tena no asandratra Plus nous nous abaissons, arakaraka ny idinantsika plus nous mourons à nous-mêmes, arakaraka ny hafatesantsika ny amin'ny tenatsika plus le Seigneur nous élève. dia mea manandrarantsika ny tompo Jean-Baptiste ne s'est pas abaissé, fa ijaona mpanao batisa dia tsy nanetry tena tsy nidina mais il a gardé sa position. fa niazona ny toerana izy Il a gardé sa place. niazona ny toerana izy Lui, dont la Bible dit izy a izay nolazain'ny baiboly que hoe parmi ceux qui sont nés de femmes, hoe eo amin'izay nateraky ny il vehivavy n'y a pas plus grand que lui. dia tsy misy lehibe noho izy Maintenant, où est-ce qu'il se retrouve? fa aiza ny toerana misy azy Dans le amin'izao royaume des cieux, fa eo amin'ny fanjakany lanitra le plus petit,
dia izy ny kely indrindra. Non, le plus petit Ny kely indrindra dans le royaume des eo cieux, amin'ny fanjakany lanitra et pourtant c'est quelqu'un qui est né de femme, dia nefany io dia nateraky ny vehivavy ihany il devient plus grand que dia Jean-Baptiste. lasa lehibe noho Jaona mpanao batisa. Pourquoi? Satria maninona? Parce qu'il s'est abaissé. Satria izy dia manetry teny. Il a laissé la place au Seigneur. Dia izy dia mamela ny toerana ho an'ny tompo. Jean-Baptiste avait dit dans Jean chapitre 3 verset 30 Jaona mpanao batisa ao amin'ny Jaona toko fahatelo andiny fahatelopolo dia milaza hoe qu'il croisse aoka izy tombo et que moi je diminue. fa zaho kosa Mais hena. malheureusement, Fa mampalahelo Jean-Baptiste n'a pas diminué. dia izy Jaona mpanao batisa dia tsy nihena. Je répète ce que j'avais dit dimanche dernier. Averiko ny zavatra nalazaiko tamin'ny lahady heriny. Nous ne sommes pas en train de faire le procès de Jean-Baptiste. Tsika kory dia tsy hoe ao anatina fitsarana ny Jaona mpanao batisa Parce kory. que qui sommes-nous? Satria iza moa isika. Mais nous sommes en train de tirer les leçons Fa itsika dia mandray lesony de la vie de Jean-Baptiste ny amin'ny fiainany Jaona mpanao afin de batisa réajuster notre tir. mba ahafahantsika manitsy ny lalantsika. Donc la Bible nous enseigne Dia ny Baiboly zany dia mampianatra antsika qu'à mesure que nous nous abaissons, hoe arakaraky ny etrentsika, à mesure que nous nous dépouillons de nous-mêmes, arakaraky ny anafoanantsika ny à tenantsika, mesure que nous nous renonçons à nous-mêmes, arakaraky ny andavantsika ny et nous nous tenantsika, chargeons de notre croix, hitondrantsika ny nazo fizalitsika, nous nous faisons de plus en plus une place dans le royaume des cieux. dia me mahazo toerana tsikelikelytsika ao amin'ny fanjakany Parce que lanitra. celui qui s'abaisse, Satria izay midina c'est Dieu lui-même qui l'élève. dia Andriamanitra izy tenany no manandratra azy. Je n'ai pas besoin de m'élever. Za dia tsy mila manandra Je tena dois accepter ce que je suis. fa mila manaiky amin'ny maha izy aho. Et qu'est-ce que je suis? Fa inona moa zany hoe maha izy anazy Je vais zany? vous dire vraiment qui je suis, moi. Fa olazaiko aminareo hoe iza moa Je za. veux que vous sachiez qui je suis. Tiako fantatrareo hoe iza Et je vais parler fort. dia hiteny mafy aho. Ce que je suis, Iza je suis rien. dia tsinitsininy. Si je dois me glorifier, Raha ohatra tokony irehareha je dois me glorifier parce que je ne suis rien. dia tokony irehareha satria za tsinitsininy. Mais quelqu'un qui n'est rien, est-ce qu'il peut se glorifier? Fa olona izay tsinitsinina ve dia afaka irehareha? Me glorifier de quoi? Inona moa no ireharehako Alors que zany? je suis rien. Nefa za ara tsinitsinina. Ça veut dire que je n'ai aucune raison de me glorifier. Zany hoe tsy manana antony aho ireharehana mihitsy aho. Tout ce que je peux être, Fa izay maha izy aho rehetra c'est par la grâce du Seigneur. dia noho ny fahasoavan'ny tompo Et rery je suis ihany. reconnaissant envers le Seigneur. Dia tena hoe feno fankasitrahana ny Et tompo tout aho ce qu'il fait, sy ny amin'ny zavatra ataony. tous les plans qu'il a pour chacun de nous. Ny drafitra zay ananany ao Pour atsika moi, tsirairay je avy. dis merci Seigneur. Dia za dia miteny hoe misaotra tompo. Parfois, je ne comprends pas les choses, Indraindray aho tsy azoko ny zavatra mitranga mais je veux m'aligner. fa te hanaraka fotsiny aho. Parfois, c'est difficile, Indraindray aho sarotra mais je veux m'aligner. fa te hanaraka. C'est pas facile. Tsy mora le izy. Je dois lutter tous les jours. Dia tena mila mitolona isan'andro. Contre qui? Mitolona amin'izy. Contre moi-même. Mitolona amin'ny tenako Contre ihany. ma chair. Mitolona amin'ny nofoko. Cette chair, elle est rebelle. Ary ity nofo ity dia mpikomby. Elle a des désirs. Manana sitrapo. Elle a une volonté, oui. Misy sitrapo. Et elle veut être reconnue. Dia te ho hita. Elle veut avoir une place. Te hanana toerana izy. Je suis... elle n'est rien, la chair. Fa nefa tsinitsinina ny nofo. Une fraction de seconde, Fa tena hoe apahazaikondra et vitsy je ne fotsiny aho serai plus. dia tsy ho eto intsony aho. Comment me glorifier d'une telle chose, d'une telle chair? Fa ahoana moa ny afahako mirehare amin'izany hoe nofo ohatran'izany ny toetrany. La chair, elle est orgueilleuse, elle est prétentieuse. Ny nofo dia mieboebo. Elle a besoin d'être crucifiée. Dia mila omboana foana. Amen. Amen. Nous allons, pour terminer, voir le modèle suprême d'humilité. Amarantsika amaky andalana fara momba ny fanetretena. Comme la Bible dit que c'est celui qui s'abaisse, Araka ny tenin'Andriamanitra hoe ireo izay mihetry il sera élevé. dia
dia ho Il y a asandratra plusieurs passages dans la Bible qui parlent de cela, dia misy andalana maromaro amin'ny baiboly amin'ny resaka an'izany mais nous allons voir le modèle suprême. fa hijery antsika ilay modely an lehibe indrindra Dans Philippiens chapitre 2. ao amin'ny filipianina toko faharoa Philippiens chapitre 2, on va lire à partir du verset 5. filipianina toko faharoa andiny fahadimy Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Existant en forme de Dieu, il n'a point regardé son égalité avec Dieu, mais avec Dieu comme une proie à arracher. Mais il s'est dépouillé lui-même, en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes. Et il apparut comme un vrai homme. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, même jusqu'à la mort de la croix. C'est pourquoi Dieu aussi l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre, et que toute langue confesse que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. aoka ho aminareo zasaina izao izay tao amin'ny Kristy Jesosy koa izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra azy dia tsy nataony ho zavatra ho fikiriny mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra fa nofoanana ny tenany tamin'ny nakan'ny endriky ny mpanompo sy ny natongava no manam-pitoviana amin'ny olona ary rehefa hita fa nanantare olona izy dia nanetry tena ka nanaikatra amin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny azo fijaliana koa izany no nanandrantan'Andriamanitra azy indrindra sy nanomezany azy ny anarana izay ambony anarana rehetra mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andoly any lohalika rehetra na ny any an-danitra na ety an-tany na ny any ambanin'ny tany sy ny any ankian'ny lehilahy rehetra fa Jesosy Kristy ny tompo ho vonahitr'Andriamanitra ray. Paul, dans cet épître, nous encourage à toi et moi. Paul eto amin'ity toko ity dia mampirisika sy ianao Avoir les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. mba anana ny saina izay tao amin'ny Kristy Jesosy. Il est Dieu. Izy Andriamanitra. Il a tout pouvoir et toute autorité. Izy manana ny fahefana sy ny hery rehetra. Il n'avait pas besoin qu'on l'élève Ary izy dia tsy mila nasandratra parce qu'il est Dieu. satria izy Andriamanitra. Il est élevé de toute éternité. Fa izy dia efa misandratra mandrakizay. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Fa inona ny zavatra nataony? Il s'est humilié. Nanetry teny Il izy. s'est abaissé. Nidiny izy. Jusqu'à la mort. Mandra-pahatonga tany amin'ny La fahafatesana. mort la plus honteuse. Ary fahafatesana izay mahamenatra indrindra. Parce que la plus grande honte à l'époque, Satria ny tena hienatra lehibe indrindra tamin'izany fotoana c'est izany d'être crucifié. dia ny hoe ombohana. On l'avait maltraité. Natao tsinitsinina izy. On l'a déshabillé. Naboridana izy. On a Natanjana craché izy. sur lui. Dia nororaina izy. On l'a flagellé. Nikapohana izy. On l'a torturé. Ary nampijaliana Et izy. finalement, on l'a crucifié. Dia farany amin'ny finoana Alors qu'il n'avait ombohana fait izy. aucun mal. Nefa izy tsy nanao ratsy. Tous les anges étaient sous son pouvoir et sous son autorité. Ny anjely rehetra dia teo ambany fahefany a. Il aurait fallu pour lui de dire un seul mot. Ary teny iray fotsiny no lazainy. Et la terre tout entière serait ravagée. Dia ny tany rehetra dia ho potika. Mais il n'a pas ouvert sa bouche. Fa izy dia tsy nanokatra ny vavany. Ésaïe dit qu'il s'est laissé faire comme une brebis qu'on amenait à la boucherie. Isaia dia niteny hoe nentina tahaka ny zanak'ondry vonoina izy. Mais il n'a pas ouvert sa bouche. Fa nefa izy tsy nitsoka Il a bava. laissé faire. Navelany izany hitranga Il s'est abaissé. fa nidina izy. Les hommes ont fait tout ce qu'ils voulaient faire de lui. Dia nataony olona izay tiany olona nanaovana azy rehetra. Mais parce qu'il s'est abaissé, Fa satria nanetry teny izy a. parce qu'il a obéi jusqu'à la mort. Satria izy nankatoa hatrany amin'ny fahafatesana. Il n'a pas seulement obéi, hein.
tsy hoe nankatoa fotsiny ihany izy Il a a obéi jusqu'à la mort. fa izy any dia nankatoa mandrapa tonga tany amin'ny Il fahafatesana a été maltraité, natao tsinitsinina izy on l'a flagellé, nikapohana izy a mais il a obéi. fa nankatoa Il izy s'est rabaissé. nidina izy Il aurait pu dire, moi je pense que moi si c'était moi, j'aurais dit, tu connais pas c'est qui mon père? mety hoe raha za dia mety zao no lazakeo nga tsy fantatra hoe izy andraiko e Hein? Tu connais pas, tu sais pas je suis le fils de qui? tsy fantatrao moa hoe zanak'izy a Et il a fermé sa bouche. fa nakombona ny vavany Il a laissé faire. tena velony ny zavatra hitranga Je ne sais pas si ce matin nous arrivons à comprendre tsy haiko na takantsika la amin'ity marainy ity signification de il s'est rendu obéissant jusqu'à la mort. ny dikan'izany hoe fananaika izy a hatramin'ny fahafatesany Malgré toutes les pressions qu'on a fait sur lui, na dia nisy tsindry be dia be aza natao taminy a malgré toute la maltraitance qu'on a fait sur lui, na dia betsaka aza ny fanaovana il a tsintsinina azy toujours a obéi à son père. dia nanaiky ny rainy foana izy Il est facile pour nous, quand on est dans une situation difficile, il est facile pour nous de faire un petit mensonge. Hein? Tena mora kely ho antsika rehefa sendra natoe-javatra sarotsika amin'ny teny laingalainga kely Ah non, c'est un petit mensonge, ça fait rien. laingalainga kely zany tsisy olana Juste pour sauver sa peau. mba hoe arovana ny tena fotsiny Dans combien de situations, peut-être ce n'est pas le mensonge, peut-être, mety hoe tsy laingy a mais dans combien de situations où nous nous trouvons, fa be dia be ny toe-javatra izay misy atsika où nous avons besoin de rester fermes en tant qu'enfants de Dieu izay mila mijorontsika mba zanak'Andriamanitra atsika et que nous ne sommes pas fermes. dia nefitsika tsy mijoro Je ne suis pas en train de jeter la pierre sur personne, ary za tokoa dia tsy mitorabato an'izany izy mais on est en train de tirer la leçon par rapport à Jean-Baptiste fa eto tsika dia mandray lesona ny amin'ny jaonam-panao batisy et comprendre combien Jésus a souffert. dia takatritsika hoe jesosy a dia tena nijaly niaritra Il n'a même pas relâché, même un tout petit peu. Il n'a même pas lâché plutôt, même un tout petit peu. dia izy a dia tsy namositra na dia kely fotsiny ary On a tout fait, natao ny zavatra rehetra mais il est resté fidèle. fa janana toko foana On a izy tout fait, natao ny zavatra mais il rehetra a accompli sa mission. fa izy a dia natateraka ny iraka Mais sa zay mission, c'était nampanirana quoi? azy fa inona ny iraka C'est s'abaisser pour venir me sauver, moi et toi. dia hoe nihidina ka tonga hamonjy ay sy anao Et il s'est rabaissé jusqu'au bout. dia izy a dia tena nanetry tena Il s'est hatramin'ny farany rabaissé jusqu'à la mort. izy a dia nanetry tena hatrany amin'ny fahafatesana Et il n'a pas cédé. dia tsy namotsitra mihitsy izy Et le verset 9 de Philippiens 2 nous dit, dia eo amin'ny andiny fasivy amin'ny Filipiana toko faharoa ihany c'est pourquoi. koa izany Vous voyez ça? C'est pourquoi. koa izany À cause de tout ce qu'il a fait, ny amin'ny zavatra nataony à cause rehetrarehetra de son humilité, noho ny amin'ny fanetreny tena à cause de son obéissance, noho ny amin'ny fanekeny a à cause de tout cela, noho ny amin'ny zavatra c'est là que rehetrarehetra vient, zany c'est pourquoi. izay mampitonga anazy hoe koa izany Il y a une récompense. misy valopiti a La récompense de son humilité, ny valopiti any fanetretenany Dieu l'a souverainement élevé dia nasandratr'Andriamanitra izy a et lui a ambony donné le indrindra nom qui est au-dessus de tout nom. dia nomeny a ny anarana izay ambony ny anarana rehetra C'est ce que le Seigneur nous réserve à toi et à moi. dia zay a ny zavatra homan'ny tompo a ho aiso anao Lorsque nous renonçons à nous-mêmes, rehefa mandany tena atsika isika nous nous chargeons de notre croix. mitondra ny azy fizalisika isika On sera peut-être maltraité, mety hoe ho atao tsintsinina isika on sera sous-estimé. mety hoe atao tsintsinina isika Ça fait mal quand on est sous-estimé. Hein? marary le izy rehefa tsindrina isika a Ça fait mal quand on est sous-estimé. marary le izy Mais nous sommes éprouvés. fa sedraina isika Est-ce que nous continuons à rester humbles? hoe mitoetra
manetry tena foana ve isika Jésus est notre modèle suprême. dia jesosy a ny modely ohatra lehibe indrindra ao antsika Si nous voulons suivre le Seigneur, raha ohatra tsika ka te hanaraka ny tompo nous avons besoin de prendre le même chemin qu'il a pris. dia mila mandray lalana sika zay lalana mitovy amin'le niraisiny Souffrir comme lui il a souffert. dia miaritra tahaka ny aretany Nous humilier comme il s'est humilié. ary mihetra tahaka ny nanetry ny teny Pardonner comme il a pardonné. mamela heloka tahaka ny namela ny heloka Aimer comme il a aimé. ary mitia tahaka ny fitiavany C'est ça le chemin de la croix dia izay a ny lalany azo fijaliana que nous sommes appelés, toi et moi, à prendre. izay a ny antsoinantsika izay andehanantsika Tu n'es pas seul, mon frère. ary tsy irery ianao rahalahy Tu n'es pas seul, ma sœur. tsy irery ianao anabavy Nous sommes tous ensemble sur ce chemin. fa miaraka tsika eo amin'io lalana io Donc on ne peut pas s'accuser ni se condamner. dia tsy afaka mifametsiany sy mifanameloka isika S'il y a un qui tombe, fa raha misy anankiray lavo nous sommes là pour nous relever les uns les autres. dia etontsika mba hifanangana Pour continuer la marche mba ahafahantsika mitohy amin'ilay lalana jusqu'à ce que nous parvenions tous au but, à l'objectif. mandrapatonga atsika any amin'ny tanjona izay andehanantsika Nous pouvons tomber. mety hoe lavo isika Ce n'est pas un problème. tsy olana Mais zany le problème, c'est de rester là où on est tombé. fa ny olana rehefa mijanona eo amin'izay nalavo atsika isika Amen. amen Nous allons nous lever. iaraka hitsangana isika Alléluia.